Izy moa zany no Rakota Arvelo Gervais Marcel, mipetraka aty amin'ny fokotanina Ambomiadana ary commune Mpanotokana, fivondronana Ambohidratrimo, région Analamanga no misy azy. Zahay mianaka moa zany dia miara-miasa eo amin'ny fiompiana ombivavy be ronono. Teo aloha izahay dia niompy ombivavy gasy 4 ary ireo ombivavy gasy 4 ireo nazahoanay 7 litra isaky ny ompy tsirairay avy, ka 930 litra no totalin'ny ronono azonay tamin'ireo omby gasy ireo. Ankehitriny nefa izay rehefa nanao an'ilay tetikasa amin'ny fiariana dia nahazo omby 2 izay mahavokatra 7.0 litra ny omby anankiray. Izany hoe izan'ilay omby 2 dia manome 8.30 litra. Raha tambatra zany ny vokatra ronono izay mivoaka eto aminay amin'ny indray andro dia mahavoaka 4.70 litra izay mivoaka isan'andro raha 9.30 litra teo aloha. Eto izay dia manararaotra amin'izao fidinan'ny tetikasa fiariana eo amin'ny région Analamanga izao, misaotra ny amin'ny tetikasa izay nikarakarany Andriamatoa filoham-pirenena i Andry Nirina Rajoelina. Misaotra anao izahay filoham-pirenena satria tsapanay fa tena nampivelatra sy nampitombona ny voka-dronono na ny isan'omby teto aminay ny fisian'ny tetikasanao. Ka eto ihany koa dia manentana ho an'izay mpanao asa tanana, mpiompy toanay izay mbola tsy sitraka toanay izao, mba hanantona ny chambre de commerce eny Antaninarenina, ary rehefa manantona eny nareo dia misy olona mandray ka toy izay manko no nazahoanay izao tetikasa izao.